Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Fanalahidy. Tantara nosoratan'i. Njaka Annie. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Angolam-pitia, Aina Tantely, Fitia Idealy. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Ny Aina Razafy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rotsy fitiavana. Andro faharoa. Nata! Aiza ndry teo e? Jereo fa misy olona mitabataba be ny any ivelany any izany e! Aiza ary izy teo? Aleo jereko any mihitsy ka. Io re olona! Tena mihitsy izao ry Kalazisy no ilaiko a! Atao tena inona aty indray moa ny zanako e? Fa ahoana maman? Calme ndry aloha, calme ndry aloha, fa misy inona e? Fa, fa iza moa nareo ary maninona mitabataba aty an-tranoko aty? Ah! Nga hono adino rehefa nasian-dratsy re olona? He! Tonga indray manko ianao anakorotana ry madama a! Aiza fotsiny zanako ramatoa ty a! He! Sao dia mba hetsoko fokontany eo ianao a! Hein! Tsy ampy anao angaha ny nanimbanao ny fiainanay sy namonoanao ny vadiko ramatoa ty? Koly a! Ô ry Koly a! Tsy namono ny vadinao izany aho e! Fa inona daholo ary izany ry maman a? Je comprends rien mihitsy aloha. Mama? Hay ve mama ato e? Koly, mivoaha tao anaka. Tsy nanina ianao? Aa tsy. Fa misy inona maman Koly a? Aa, ndao nareo mianaka miara-mody amiko sao dia izao fa tsy ilaiko akory mijanona iray minitra ato a! Olon-dratsy nareo e! Hay ve zanako? Eko, mampitandrina anao aho izay a! Tsy hikitikitika ny zanako a! An? Aa, ary lasanareo mandeha any daholo ka, manambataba aty an-tranoko aty fotsiny. Hita hoa ry mamako, mankaleo be mihitsy, manelingelina ny fahasambaranay. Hita mihitsy hoe fiainan'ny baka ry teny aty, bordel be tsy. Aa, ndao ry Holy a! Pouf! Vita ihany akia ny tranontsika na dia tsisy nanampy ara. Sh! Za zany reraka be. Ndry ary tsy nanao ninininona akory ko. Ary miomana andeha ho aiza indray zany ndry io? Hanao vacances anie ny aleha aty ry maman e! T'as compris? Ka efa hariva ange ny andro e! Sady ndry tsy mahita izay atsimo sy avaratra aty akory. T'inquiète pas maman a! Efa lehibe anie za e! Tsisy hoe very zany ndry a! Sady tsy vao zao koa Nathan nanao aventure. Nata a! Bisous maman, zay, bye, lasa a! Tena saika tsy nahita solitany intsony aho marina a! Maizina re ireo izay mama. Mangina koa ange ity lalana ity e! Indrindra misy an'ity hantsana andaniny roa ity. Ny orana koa moa ity avy be rahateo. Edry! Ary iza koa ry olona midoladola ry? Ohatry ny hoe mamo ange izy izany an! Hum, aleo hatonina eny e! Atao mitady efa ary naneno ny hantsana ange izy izany e! Iny ary! Ie! Ie! Aleo vonjena eny haingana aloha! Fa mba iza ary izy ity e? Ndry! Fa tsy ilay zanak'ilay vazaha ve ity e? Ary mamy tampina izy izany. Tekito a! Laisse moi! Ary inona koa izany tenenina izany? Aleo bataiko aloha rangahy dia aterina mody any an-tranony any ka. Ny orana koa ity tsy mety mitsahatra. Mavesatra koa izy izany a. Laisse moi! Ah, ndao letsy ry Koly a! Tsy fahafiry ny fotoa manjezika io e! Ngezabeko. Saika tsy tongako taty marina. Soa ihany aloha fa mba nitsahatra ny orana e. Ary matory izy izany. Hum. Aleo miditra amin'izay ka. Ary mihidy be koa ange ity vavahady ity e. Aleo dondonina rangaha. Ody ô! Ody ô! Aiza izay olona e? Dry? Nata? Fa, fa ahoana izao? Azafady indrindra re madama, hitako tary izy dia nateriko aty fa mamy manko izy io. Hay! Andao ary ento miditra izy aloha ary e! Apetrao moramora eto izy. Ary tena izao mihitsy ilay efa nampoiziko. Dia misaotra betsaka indrindra re ry Koly moa. Eny tompoko, Koly. Misaotra re ry Koly a. Raha tsy teo angamba ianao an, asa izay nanjo ity zanako ity. Tsisy fisaorana re a. Ary aleo amin'izay ary angamba aloha andeha. Tsy aleo ve mba mihinan-javatra kely aloha e? Sady reraka manko izao ianao no mangatsiakako. Ianao rahateo tena kotsan'ny orana be mihitsy. Tena ok re fa misaotra e. Efa alina be koa mantsy ny andro. Andraso ary e. Ty ary re mba raiso fa sahirana tamin'ny zanako mihitsy ianao a. Tena ok re madama a. Ok re izao fa tsy maninona. Izay fa lasa aho aloha. Mbola mamerina fisaorana re ry tovolahy a. Mba eny re izany raha zanak'olona ka. Tsy mba ohatran'ny reniny mihitsy. Asa raha mba rahoviana vao mba ohatran'ny reniny Natacha. Jereo moa ity hadalany. Ary aleo soloina moramora aloha ireto akanjony ireto fa mando be. Soa harary eo izy. Ataoko ahoana re ity zanako ity e? Fa taiza ianao ry Koly a? Sh! Adiny firy ianao nirahana nividy an'iny solitany iny dia izao vao tonga ve e? Mama, tsy taiza tsy taiza aho re a! Sh! Ianao koa izany. Tena marina. Ô ry Koly a! Tsy manana afa-tsy ianao ny zanaka e! Te raha naninona tany izany ianao dia mba ahoana ka? Te asa e nahazo anà tato e! Hum, raha mba fantatrao mantsy a! Tena nitaintaina fatratra mihitsy ny anaka nijery ny fiavianao eto am-baravarankely eto e! Efa eto ary ry mama malala a! Dia ok izay. Ary efa nisakafo angaha ianao? Ee, ka maizina be tato dia niandry an'ity solitany nentinao ity anie aho e! Dia mbola tsy nisakafo. Aa! Andana amin'izay hidio ny trano fa za hikarakara ny sakafontsika ka. Eny ary e. Oh, aiza ny hatsarana tovovavy e? Hum, ity izany ilay hoe zanak'i Zisy be e. Tena manja kosa aloha e. Aleo aloha tairina kely aloha e. Aiza e? T'es qui toi? Setra mademoiselle manja kely ah, setra. Hein? Tu veux quoi? Ianao no ilaiko ka, ianao. Inona? Mba efa tsy. Inona ary ty e? Aiza koa ary ty? Miavonavona tsy. Fa iza zany i anona no toa ohatra mba miavonavona ohatr'izao e, ha? Natacha, suis quand je suis. Hum, tena zanak'i Zisy marina. Fa nareo manja kely tony ve namboarina hiavona daholo mihitsy e, ha? Fa inona anefa le blème anao amin'izany e? Tsy azoko mihitsy. Tsisy ka, ndry zao ny blème. Tara amin-dry kiny tary ah, potipotika be. Tara? T'es pas mon genre. Sady aleo aho andeha ka. Hay! Mbola ho azoko tena. Tsy mba miavonavona tsy. Aza mandeha any e! Sambany aho mba nahita environnement ohatran'izao ka. Hay ve ka misy ohatran'izao aty e? Ary misy rano mandeha kay ato ambany ato a. Tena misaotra an'lah lesy aloha nanampy ahy taty a! Tena tsy vitako mihitsy iny asa iny raha tsy nampilako. Tsisy isaorana letsy a! Zay ange letsy no maha mpinamana e! Ary andao aloha lesy hisasa ery a! Di! Ary jeren'lah anie ry e! Fa misy inona Razily a? Inona no mahavariana an'lah? Jereo e! Io amoron-drano io! Fa aiza ary izany? Fa mason'lah ty ve mitapina tain'omby e? Io letsy a! Tsy le zana-bazaha ve le ty io? Eny tokoa. Andao ty andehanana eny e. Aa! Eieieiei! Tena tsy ho eny aho ka! Olon-dratsy anie hono ireo hozy neny Sahondra e! Andao letsy a! Elah koa ndao fa inona ary no mampatahotra an'lah? Tsy ho eny aho a! Eish! Aleo anatonako eny rehefa tsy handeha elah zany ko! Tena tsy alaiko akisoka koa le Karla iny marina. Tsy naharay lamba akory izy nahita an'le kiala bora fotsy be io. Ary madio mangarahara ery moa izy izany e! On dirait piscine mihitsy ity. Aa, mafana fa andeha hidina kely ato mihitsy aloha ka. Ndry! Fa inona ity ataony? Toa manala akanjo? Ry kiaky andreneko ô! Loza ity! Ary andeha hilomano angamba izy izany. Eh! Eh! Lalina be ange io eh! Tena tsy hainy mihitsy io marina. Hovonjeko eny iny ka. Iny ary. Tena loza marina. Aleo hitsoraka hamonjy azy ka. Odry! Ary tena nandeha namonjy an'le vazaha ao anaty rano ao i Kiolo marina. Tena mbola tsy mipoitra ihany. Fa nankaiza ary? Tena ty voaloza marina. Dia ahoana? Hiantso vonjy ve sa aleo aloha rangahy andrasana kely any sao hahita loza amin'ilay ramatoa be iny eo aho ka. Aleo ampiako eny izy ka. Ampio aloha lesy i vatan'ity etsy amin'ny bozaka etsy ry Zily a! Ao ary e! Ary mavesatra anie izany le ty e! Opa! Zay! Ary tena tsy mahatsiaro tena izy izany. Dia atao ahoana io? Tena zay lesy tsika vao higadra marina. Fa elah ty adala e! Aleo aloha tsindriana aloha ny kibony hivoahan'ny rano. Ao ary e! Eh! Eh! Mifohaza ô! Maheno ve ianao? Io fa mihetsika le ty a! Taitra! Taitra! Io fa taitra! Mais qu'est-ce qui s'est passé? Fa inona le ty zany a? Miteny farantsay ve tsy zany a? Fa iza nareo? Hay, kay nareo ilay olona nandoko ny tranonay e! Ianao izany nanavotra anah teo? Ie, za mademoiselle a! Kolo ny anarako dia iza ny lezily e? Je te remercie, t'es cool, vraiment cool. Ee, cool a! Misaotra ry Zola a! Natacha ny anarako aloha e! Nantso fotsiny hoe Nata. Hay e, Natasha a! Ary efa nanao ahoana aloha ianao e? Tsy manina intsony aho ka. Tena tsy fantatro hoe lalina be kay ity rano ity ko. Saika maty aho raha tsy teo nareo. Mba jerena ihany mademoiselle ny rano izay vao milomano e! Zatra mandro amin'ny piscine aho dia tsy nahalalako. Fa gaga aho hoe hay mahafinaritra be ohatran'izao kay aty. Izao ve dia hahafinaritra e! Tsy ny any aminareo any andafy any ve izao no tena tsara? Chut! Mankaleo any ry cool a! Be tabataba lava, stressé foana isan'andro. Ary ty namanao ty moa izany tsy miteny mihitsy e! T'as un souci? Ka tsy azonay ange izany zavatra lazainao izany e! An? Misy problème ve hoa Zily? No problème mademoiselle. Mahafinaritra anah nareo roalahy reto ka. Ary andao tsika hilalao rano e. kely marina. Mety efa madama be izay e. 20 taona taty aoriana mantsy. Fotoana mety mihitsy izao andehanako any. Ah, sady efa dia aloha ny tranoko. Dry, ary tsy le sipa kely ve ty mivoaka ty e? Ah, bonjour mademoiselle. Bonjour. Ohatran'ny natao hifanena foana tsika. Eh, fa mitady amin'ny maman angaha ianao? Ay, maman anao zany Tiana kely? Ao ve izy? Tiana kely. Maman oh! Maman! Ahoana e? Misy rangahy mitady anao io. Zay fa lasa an. Aza dia miandry hariva be a. Eny re ry maman a. Bisous maman. Bisous kondry. Mifankatia ery anie nareo mianaka izany e. Eko, zanako anie ry dimy e. Ary manja kely ohatran-dreniny tamin'ny fahatandrahany ihany izy a. Ary aoka kosa aloha ity dimidimy ity e. Efa taloha izany fa setra izao fa tsy dimidimy izany. Ka elah efa lehibeko, tsy efa hanan-jafikely? Aza mampime re ry Tiana, na ny fofony aza sisa. Soa ianao fa tonga ry malalako taloha a. Mipetraha tsara ry dimy a. Na kely koa. Ary angao ny tsy hampandrosoana fa hajajirika fotsiny eto kosa aloha e. Oay, azafady marina. Ao ary mandrosoa e. Ianao ihany no mampiresaka eoko. Mipetrapetraha. Eh, misaotra. Ka inona ny vaovao ry dimy e? Setra hoa. Ny vaovao aloha tsisy e. Zao faly mahita anao zao fotsiny. Fa tsy miova mihitsy aloha Tiana kely a. Efa antitra aho lesy tiako. Antitra ahoana e? Ianao azy ity afaka be ko. Afaka ahoana koa e? Tafita e! Sady mipetraka any an-dafy. Ka hitan'lahy ihany ireny savorovoro teto an-tanàna ireny ko. Sady nanaraka ny vadiko koa anie za tany e. Tany France. Ah, tsy izany marina aloha fa izao no tena tongavako e. Tonga haka ny anjarako ary Tiana. Anjara amin'inona? Zaza ho tiana vanona rangaha fa tsy tadidinareo ve e? Za anie no namita ny afera nahatafa be anareo ohatr'izao e, za. Afera inona koa izany e? Ny opération liva f'inona indray e, le vato. Ka le vato aza anie tsy azo e, na ny fatin'ny liva ary tsy hita hoe aiza. Zaza pesonina ry kalatina a! Omeo fotsiny ny anjarako. Setra! Na ny fatin'ny liva ary anie hoa tsy hita e! Hum, Tiana a! Za mihitsy anie no namono azy e! Ary ianao sy Baina no nanaka an'ilay harena. Teneno fotsiny rangahy rehefa laninareo. Raha tsy izany ve moa nareo tsy ho tonga hatrany an-dafy e! A? Enao marina. John anie hoa no nitondra anay tany. Nga tsy te halala izany ahako e! Mila mamorona ny anjarako ianao. Omeko herinandro ianao. Ah, izay vao lasa e! Ouf! Lasa ihany iny ilay dimy iny marina. Ditra koa aloha ireny taloha ireny a. Ditra nefa toa tsy hitako hoe nankaiza. Ary mba nankaiza marina ary izay ny fatin'i Liva e? Na ilay vatan-kery aza tsy hitanay sy bainina akory. Izaho nefa sady tsy nahazo an'izay nilaiko akory no mbola tsy maintsy nitsoaka tety koa. Soa fa maty bainina fa izy no nampangain'ny olona ho tena tompon'antoka tamin'ireny. Niarahako tamin'i Liva ihany hatreto no tsy nitiavan'ny olona ahy. Eh, se ry Liva e! Mba nataonao aiza tokoa ary re ilay harem-be e? Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Fanalahidy. Tantara nosoratan'i. Njaka Annie. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Angola Mpitia. Aina Tantely, Fitia Idealy. Niaraka tamin'ny Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Ny Aina Razafy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rotsy Fitiavana. Mbola hitohy. Malagasy FM 91.4 megahertz. Kalokalo sy hirahira. Hirahira sy kalokalo. Eo am-pelatsasatra. Malagasy FM.